izay mpanentana amin'ny fiandrandroany ity. Alléluia! Tena tokony alléluia mafy be anao satria fandresena reny natao anao androany e. Sady zany ve? Alléluia! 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 Manasa anao tao dia hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy a. Arabaina ny mpandresy rehetra. Alléluia! Sambatra be mihitsy sika satria tena inona ny azo ilazana azy hoe tena sambatra e. Jereo na manao akaikinao dia lazao hoe tena sambatra e. Tena sambatra. Alléluia. Ndao tena ity tanana mafy be satria andro firaviravona ny andro androany. Andao ionakonaka mafy be ho an'i Jesosy. Alléluia. Alléluia. Ary raha zao tsika voaniona dia mamelana mba hiarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy a nahatratra ity andro paska fandresena ity, fandresena amin'ny lafiny ara-panahy, fandresena amin'ny lafiny ara-nofo, fahasoavana amin'ny fampitohy ary araka ny tsodrany mpanompon'Andriamanitra teo ilay zava-tsoninahitra mihitsy no ratsika tsirairay avy eto androany. Alléluia. Ny any tokantrano moa dia efa tononona ho amin'ny fandresena sy ny fahasoavana ary ny fitahin'Andriamanitra. Eo ihany koa ny fiadanana ka ho fahafahiman'i Jesosy ny tanantsika rehetra. Lehibe Jehovah ka mendrika ho teraina androany. Sady zany ve? Dia andaontsika tena hisaotra an'Andriamanitra sady. Tena hisaotra an'Andriamanitra sika satria tena fitiavana lehibe ny natolotr'Andriamanitra antsika. Ary ny fahatongavanao eto androany dia tena hoe fanehoanao fahamalina fitiavana ny amin'ny ataon'i Jesosy asianao. Mety ozy ianao tena tsy vitako satria tena angezana, tena lehibe loatra ny fahasoavana sy ny fitiavana nasehon'i Jesosy fa andao ataontsika mpololotra amin'ny alàna ny fotsika ho triavintsika androany hoe misaotra Jesosy misaotra amin'ny fonay rehetra izay ny amin'ity andro androany ity. Tena makasitraka makalaza fa tena hoe lehibe tokoa ianao tena tianay tamin'ny fitiavana tena lehibe dia lehibe. Androany dia tena misaotra anao zahay. Makasitraka tompo ary tena faly be satria tena nomenao ny famonjena satria niakitra ny mafy tokoa ianao mba ho famonjena ho anay Jesosy. Makasitraka anay masinao, makasitraka Jesosy eo, makasitraka fanamasina. Oka hivavaka amin'ny fonao rehetra ianao n'izao fotoana izao satria mbola fahasoavana sy famondrapona ary fandresena lehibe nomeny Jesosy anao, fanosoavana ny namonjena sy anao dia tena tokony hisaotra amin'ny fotsika rehetra tsika androany. Aza misalasala, aza mihafahafa fa tena misaoran'i Jesosy amin'ny fonao rehetra amin'izao fotoana izao. Makasitraka anao zay Jesosy makasitraka ary androany zay androany dia manamafy ny fanoloran-tenanay, manamafy Jesosy androany hiara-iombona aminao, hiara-mandeha aminao, tena hoe ho pisakaiza, tena hoe mifanakaiky aminao fa isanandro isanandro anamafy orina amin'ny famonjena zay efa nomenao anay roa arivo taona lasa zay. Makasitraka anao zay Jesosy eo. Andeha ho averinay aminao irery ihany ny atsy, andeha averinay aminao irery ihany ny dery satria tsy iza nomendrika izany fa ianao irery ihany. Ka amin'ity androandroany ity Jesosy eo anomboka anandratra tehaka izahay, anomboka anandraka orakoraka izahay ho anao, orakoram-pandresena satria faly izahay Jesosy. Alléluia. Raha mbola misy tiaka mafimafy mitsany eny aminao, meo an'i Jesosy omboninaitra ho azy, asorakoram-pifaliana satria faly tsika. Alléluia. Salovy fa tena nanao sakrifisy be Jesosy nanavitra ny fiainantsika, namafa ny anarako dia ny anaranao tao amin'ny fiainany fahafatesana, fa nanoratra izany tany amin'ny fiainana, tany amin'ny boky ny fiainana. Ianao ne tokony ho faly be mihitsy amin'ity androandroany ity manahoana ny olona ray rehefa afaka amin'ny toeran'ny figadrana anankiray tena mibitabitaka falifaly tahaka an'izany koa nefa mihoatra izany namonjen'Andriamanitra sy ianao. Raha ohatra ka olona samy olombelona mifampitsara ny fiainako ny fiainanao, ny fiainan'ny tsirairay avy, tena mety hoe ampitolagaga mihitsy hoe ianao ve dia nahavita an'izany. Fa zao ry havanao Jesosy tsy nanao an'izany asa ianao hoe ianao io ve dia nanao an'izany, fa tena hoe nitakonany tamin'ny fitiavana ianao zany. Ndaontsika ity tanana mafy be ho an'i Jesosy. Alléluia. Ary ndaontsika idera satria andro firaviravona ny andro androany dia tena miteraha amin'ny fonao rehetra amafiso ny fifandraisanao mahazanak'Andriamanitra anao ny Jesosy androany. Ndao raisika mitehaka ny mpitarika fiderana. Alléluia. Mafy ny tiaka anao fa ho an'i Jesosy, ary ahorakoram-pifaliana za fa Jesosy androany. Alléluia. Dia manona ny fiadanan'ny Tompo aminao izahay na ianao tonga eto na ianao izay ao an-tokantrano ao,
hoy aminao hoe olona sambatra anao androany satria natratra nyity fotoana ity sady zany ve paska fandresena ao amin'ny fiainantsika ty androany ty a hitondra fahavelomana lehibe eo amin'ny fiainanao ane Jesosy a na ianao tongeto a na ianao zay atokantranao ninona zavatra matimaty eo amin'ny fiainanao a dia minoy ianao fefa vela ilay Jesosy zay tompona hoe androany nitondra ny hery ary miaraka amin'ny heriny lehibe izy androany a hitondra fahavelomana lehibe eo amin'ny fiainanao eo amin'ny tokantranonao eo amin'ny mombanao rehetra sady zany ve ka noho izany dia andeontsika araka hiteran'i Jesosy satria velona izy a velona ho asoanao a velona monjy ny fiainanao a ndao ary araka hiteran'i Jesosy sika tompoko ao anatin'izany Passa na musa, sou uma feia. Telo ando muita isso tá caneia. Telo ando muita isso tá caneia. Oh, telo noia. Oh, pelo noia, pela tesoseia, Era o amigo na hora de dissociar. Pela vamos de análise atual. pela tesoseia, pela tesoseia, pelo noia, pelo noia. Hakalação papelunize, terá papelunize, terá papelunize. Alô Zane, alô Mata, alô, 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 ele leretse. Velo maris matu safa caminhança, velo noia, oh, velo noia, velo de soseia, oh, velo noia, velo de soseia, oh, velo noia, velo de soseia, Verna, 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 tesoseia, Teatana na mafeu ansesosi. Vela muzini fiena na usesosia. Kanu izan azamana na iatsuni nawa. Fefa vela muzenawis. Ao na uzana ni mitsun tena na veluma sat sanve. Kanu izania
tokony anana antoka ianao androany a fa ho velona ny fiainanao ninina zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra matimaty eo amin'ny fiainanao sitrapon'Andriamanitra ny afatesan'ny fiainanao fa ny sitrapon'Andriamanitra dia hiara velona aminazy koa ny fiainanao ka amin'ny androany ty a tiako hiakatra ny finoanao a fefa velona monjy anao Jesosy ndo mbola hiaraka hideran'i Jesosy sika ao anatin'izany iray izany zao ary eo Resinini fafatesana Sinatazunani fasana Makaka sitakatini sana Veluna Jesusi Sumuru maleniumangapisa Domani ilatika we fiela Jesusi Veluna Jesusi Resinini fafatesana Sina
zay Jesosy misaotra anao zay noho ny amin'ny famonjenao misaotra anao zay fananaiko fatony ho anay ianao nentinao Jesosy ny azo fijalianay ka noho izany Jesosy tompo te hisoranay ianao zany fitiavana lehibe zay nataonao tamin'ny fiainanay izany androany ty anetana anao afaka miaina tsara ianao androany na ianao tongeto na ianao zay ao tokantranao satria tokony hiaina amin'ny fahafahana ianao satria efa tamin'ny fanafana namonjeny Jesosy ianao ny ainy mihitsy nefa natolony amonjenanao ary efa resiny izany fahafatesana izany ka noho izany ho anao zay zanany mpanara-diana azy midika novela ihany koa ny fiainanao ary ivoaka amin'ny famirapiratana lehibe andotsika ihany koa akeo anatrehan'Andriamanitra ao anatin'ny ty iray ty mankasitraka anao zay Jesosy fa lehibe anao misaotra anao zay efa nentinao ny azo fijalianay rehetra Jesosy mba hatonga anay hiaina ao anatin'ny fahafahana ka mendrika ano hiterahina ianao amen misaotra tompo anao ny fiainanay Jesosy anao ny fiainako matrakiza noirako ny ansarana mendrika ianao Jesosy mendrika ianao Jesosy mendripidera ny anarana mendrika ianao Jesosy mendrika ianao Jesosy mendripidera ny anarana misaotra anay zay Jesosy ary ho velona ho anao ihany koa zay Jesosy isa hitory ny fahatsarana sy ny fahavelomanao amen misaotra anao zay Jesosy lasa ny enatra i Jesosy pitolotsany namondrenao an'ny fiainanay asandratra amin'ny avy indrindra ianao satria Andriamanitra tsara sady mpanao tsara amen misaotra Jesosy misaotra noho ny amin'ny fitiavanao misaotra fa tena tianay loatra ianao mankasitraka Jesosy miteranao zay mamy voninahitra anao mankasitraka anao zay Jesosy fa lehibe ny fitiavanao anay misaotra anao Be
andao averintsika farany amendrika ianao Jesosy. Amen. Jesosy rehefa saintsainy zany zavatra rehetra manovanao zany zay dia tena toritory ny atao anatinay hoe raha tsy novonjena tokoa moa zay dia mety taizany toerana mety nipetrapetrahanay na mety misy anay fa tena niaritra ny mafy ianao mba ho famonjenao anay tsy ajantsika zany zava-maneno zany fa andeha malefaka ao aorianao fa isika vevingonana kokosa amin'izao fotoan'izao dia andao tena hiresaka amin'ny Jesosy mivatana mihitsy tena ho tsapanao satria tao anaty tonkirenao teo dia milaza hoe ny voninahitra trana ny endriketo zany hoe tsy ho maimainy ty fotoana ty fa ho tsapanao ny fanatrehan eto ndaotsika resaka amin'ny Jesosy amin'izao fotoan'izao inona ny zavatra tianao ambara amin'ny ankoatra ny fisaorana azy tena zay tokony pololotra eo amin'ny vavanao tena tokony loatra fa ao anatin'ny fonao androany fisaoranao azy mankasitraka anao zay Jesosy eo fa tena lehibe zany fahasoavanao zany nandatsaka ny ranao ianao ho fanadiovanao anay tena mankasitraka anao zay Andriamanitra amin'ny fonay rehetra zany androany mankasitraka amin'ny herinay rehetra tsy hoe ombava fotsiny zany androany fa tena hoe avato anaty fonay Jesosy mankasitraka mankasitraka fa ianao le nikapohana intsivy amin'ny telopolo mba ho fanasitranana ny aretinay zany maizy ianao zay reny zany atsaranao tena lehibe ianao Andriamanitra tena tsara ianao nafony zanako alay tokana mba ho famonjenao anay mankasitraka amin'ny fonay tontolo zay amin'izao fotoan'izao mankasitraka amin'ny fanahinay rehetra amin'ny herinay rehetra amin'ny tena nompo amin'ny fonay zay amin'izao fotoan'izao tompo alleluia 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 etenao Jesosy etenao Jesosy mankasitraka ny amin'ny herinao zay tena oka hivavaka amin'ny fonao rehetra ianao amin'izao fotoan'izao tena oka ianao tena hifamatitra amin'ny tianao zay nanangana anao zanaka tamin'ny alalany famonjenana atao teo ambony azy fijaliana eto zany fanatrehany zany ary mahery vaika eto zany tena oka inao fonao rehetra ianao an'ity androndroany ty Jesosy tsy hijerijely ianao fotsiny fa tena hiasa eo amin'ny fiainako zay eo amin'ny fiainanao Andriamanitra mankasitraka anao zay Jesosy eo misaotra anao alandroany zay andeha hanambara tena tianao zay tena tianao zay Jesosy eo ambarao amin'ny Jesosy any androany tena tia azy amin'ny fonao rehetra ianao tena tia azy amin'ny herinao rehetra ianao tena tia azy amin'ny fanahinao rehetra ianao ambarao amin'ny Jesosy alleluia androany zay tompo dia tena namafiona ny fitiavana ianao tena namafiona ny fitiavana ianao satria tena ilainao tokoa zay tena ity amin'ny fonao rehetra Jesosy eo mankasitraka Jesosy eo mankasitraka fanamasinao alleluia amin'izao fotoan'izao tsarovy ry havanao fa tena fitiavana ny natoro Jesosy satria tena niatraika tamin'ny tena sy ny ainy zany fa raha Jesosy no tianao isanandro manao ahoana ny toe-ponao ny amin'ny fitiavana azy amin'izao fotoan'izao ndaotsika tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny hafa hoe ity eo amin'ny molotry fotsiny fa tena andao tena ity amin'ny fotsika rehetra amin'ny herintsika rehetra amin'ny fanahitsika rehetra androany ary aboratsika amin'ny Jesosy zany raha mety aminao dia aboray amin'ny Jesosy mihitsy ny fitiavanao azy fa tena hoe tsy noho ny fitahina tsy noho ny zavatra hafa fa tena ianao le tia azy amin'ny fonao rehetra amin'ny herinao rehetra ka na inona zavatra hivadibadika eo dia ny fitiavanao an'Andriamanitra dia tsy hivadibadika fa tena voamahinao hitoetra ny fitiavana lalina an'Andriamanitra tena hoe mivavaha amin'izao fotoan'izao dia lazao Jesosy hoe Jesosy tsy manakambara firy ankoatra ny fisaorana sy ny fitiavana anao androany ndaotsika tena hisaotra azy amin'ity androany ity mankasitraka anao tompo tena tiana ihany koa ianao tsy anao rery any Jesosy ny atao hoe aneo fitiavana androany fa andeha horaisinay ity androandroany ity ho fitiny famaly Jesosy ny amiko sy any aminao tena raisy tompo androany ny foko tena raisy Jesosy ny fonay androany ho torotoro feny zany fitiavanao zany ka mitina eto fanamasinao mitina eto fanamasinao ianao ny oberentsina na avy ampitomy zany fitiavana zany androany satria voka-panafa aminao zany fitiavana zany alleluia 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 rigabore sharirigare barigare sharirigaba fanamasinao feno zany fitiavana zany zay androany sotra fanamasina alleluia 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 satra tamina foi indrindra voninahitra no aneny
fideraniana Lazao fonao ny rehetra anaranano Lazao avy fonao rehetra misatra tamin'ny avo indrindra Voninahitra Jesosy nameliko eto androany manenike Satria mendry no tena izy fideraniana Dia narandreny ny anaranano Amamafetrano hoe misatratra misatra tamin'ny avo indrindra voninahitra manenike mendry fideraniana ny anaranano avy Misatratra Jesosy Atao izay tianao atao voninahitra manenike mendry fideraniana ny anaranano avy tamin'ny avo indrindra voninahitra manenike mendry fideraniana ny anaranano avy Faifay Jesosy ny tanatsika ao faifay ho anay tianao ilay nanangana anao ny zanaka tamin'ny alàna ny fahamarinana ny fahamarinana tonga fahamarinako fahamarinanao satria no dioviny tamin'ny rano teny dia manambara manao hoe fa na dia mena tahaka anjaky aza ny fahotako sy ny fahotanao dia zao hoe ilay rano Jesosy notsobarana teo ambony azo fijaliana nanadio izany dia tena ka tena hotorotoro ny fonao an-trano makasitraka raha eo misaotra Jesosy eo misaotra fanamasina andeha averina aminao foana ny voninahitra sy ny terany aza amin'ny anaran'i Jesosy amen mbola ity an-tanana mafy be ho an'i Jesosy ianao ary mahazoto toerana tompoko amin'ny anaran'i Jesosy isaorantsika ny tompo izay fotoana izay tena fotoana inoko fa sarobidy teo aminao satria nafahanao mbola nampitombo ny fitambaranao tamin'i Jesosy amen tena fotoana izao telo volana izay ny lasa be dia be ny tsy nahatratra ity andro paska ity fa ianao mbola nahatratra izany iza moa no nahatonga izany ilay tianao Alleluia mendrika fitehafantanana mafy izany satria fahasoavana tsy nampiana ninina fa tena hoe fahasoavana tamin'i Jesosy amen dia izany indrindra no manosika anao androany noho ny fitiavanao an'i Jesosy anome ho azy ahoana hoe tenenao amin'ny namanao akaikinao andao ame amin'ny fotsika rehetra tsika androany hoe ataontsika miavaka satria tena raha ny ao apositsika raha ny fananana nanantsika tsy ahoana re zany azo ilazana azy tsy mahavidy ny fitiavana nataon'i Jesosy asianao novinanoviana sady izany ve fa andaony amin'ity andro paska ity tena ame amin'ny fotsika rehetra tsika misy mpanompon'Andriamanitra raha izay ozy izy hoe ireo tananao anankiroa ireo ozy izy tena fitahiana avy amin'Andriamanitra fa zao ray ataovy mpanome dia ny ray ataovy mpandray alleluia ianao zany androany tena amin'ity andro paska ity dia tena aseho amin'Andriamanitra fa tena tianao sady izany ve tena inona ny tanana anao dia motive foana ianao noho ny fitiavanao an' Jesosy hoe ataoko izany satria tiako Jesosy amen dia andao mbola ity tanana mafitsika anatanteraka an'izany ho voninahitra Jesosy reriany dia mino fa efa voaomany ny fanatitra ataonao iny raha tsy teto moa ianao tamin'ny enina tamin'ny valo sy tamin'ny folo zao ianao voatonga dia anatitra ny ampafolo-karena dia hoe atao mambavaka izany sady izany ve dia andao ary araka hivavaka raha eo misaotra anao izay mbola afaka hanome aonao makasitraka izay Andriamanitra rainay tsara indrindra satria izahay tokoa anie dia tahina amin'ny alalany fitahinao fa tsy ampiny ny fisasarana akory izany tompo fa androany ameo anao kosa izay amin'ny fona ifeny fitiavana anao ka ankehitriny Andriamanitra raiso izany amin'ity androany ity mba tena fanatitra kasitrana mampihetsi-po anao Jehovah eo amin'ny senja fiandriananao dia misaotra tompo malala fa zava-dehibe ho anay ihany koa izany fotoana ahafahanay manome ho anao izany ka andeha aterina anao ny aza sy ny terarony voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy ny anatanteranay ny fanatitra androany amen afaka mandroso izany tsika izay manatitra ny ampafolo-karena na ny rakiboady eo ihany koa ny fanohanana ny amin'ny radio sy ny tele dia ataontsika ao anatin'ny fanatanterahana ny RHEFI izany
tiutina nalena wavlavitra loatra fafana inao ontiatokinao nenako porofony fiainako fanalena wavlavitra loatra tiuai se olona fizeny Jesosy androany anandra peo anazy ilay olona nofonjenao pitsakanao ilay olona nanaovanao zay nolazanao fa tsy zay nolazany olone tsy amikelo anazao sy zao hoe fizalazay ny teninao zay ao hoe ilay olona sitrany Jesosy androany mbola iderana azy ihany ilay olona nositraninao mitsakanao eya ilay olona nanaovanao zay nolazanao fa tsy zay nolazany olone tsy amikelo anazao sy zao hoe fizalazany teninao hoe zay ao hoe zay ao hoe amen se olona nitahiry Jesosy androany iderana azy amin'ny fony rehetra ilay olona notahinao pitsakanao ilay olona nanaovanao zay nolazanao fa tsy zay nolazany olone tsy amikelo anazao sy zao hoe fizalazany teninao hoe zay ao hoe zay ao kanatsapy anao ka narovany Jesosy ty asan-drato anazy ny feonao ilay olona narovanao mitsakanao sotra tompo ilay olona nanaovanao zay nolazanao fa tsy zay nolazany olone tsy amikelo anazao sy zao hoe fizalazany teninao hoe zay ao hoe zay ao hoe za Jesosy somitsakana hoe Andriamanitra tsy misy fiovane tsy mandisy fanantenane Jesosy ô zay nolazainao nolataonao hoe Andriamanitra tsy manary anao hoe zay anao zay zay anao zay tsy misy fiovane tsy mandisy fanantenane Jesosy ô zay nolazainao nolataonao hoe Andriamanitra tsy manary anay hoe zay anao zay zay anao zay ilay olona nikasihanao misaotra anao Jesosy Sany misy tompo sotra Jesosy tsy amikelo anazao sy zao hoe fizalazany teninao hoe zay ao hoe zay ao hoe tia tanana mafy ho an'i Jesosy sika
Ie dia androso amin'ny fandarana manaraka indray tsika dia nafahantsika mandre ny tenin'Andriamanitra inoko fa efa mientanetana ny fonao satria hiteny aminao Jesosy androany. Amen. Amin'ny alalan'ny mpanompony izay efa tonga eto andao raisitsika amin'ny fitehafantanana sady solo ny fifarabantsika dia raisitsika amin'ny alalan'ny fitehafantanana mafy ny mpanompon'Andriamanitra. Alléluia. Alléluia. Tovy alléluia mipaske. Alléluia. Alléluia. Fiadanana tompoko. Fitahina ho anao fahasoavana ho anao. Ity paska ity no paska hafa indrindra tamin'izay rehetra efa hitanao fa hitayanao Andriamanitra. Akopizo mason'ny nofo dia ndao sika hivavaka ametraka foy ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny indray zany ndao sika hiara hivavaka. Raha eo misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo satria tonga amin'ny fotoana ahafahanay mihaino ny hafatra avy aminao indray, ny fampianarana avy aminao. Jesosy malala eto ianao sy ny fanatrehanao. Fifaliana ho anay zany satria fahombiazana sapanay miariary eo amin'ny fiainanay. Mitenena aminay ianao, mampianara anay. Aoka tena ho sapanay miariary fa nalasaka tokoa ny rahanao famonjenanay. Ny marary rehetra tonga eto dia hositranao, ny manana olana rehetra iva satria eto ianao sy ny fanatrehanao. Sisy toerana ho an'ny devoly eto ary azo antoka fa sy manana fahefana eto amin'ity toerana ity mifanahy ratsy. Amin'ny anaran'i Jesosy makasitraka fanay masina. Alléluia. Amen. Alléluia. Ya, mamerina ny fiarabana izay efa noentin'ireo namana. Teto moa zany ny tenako miaraba asika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy natratra ny tia fetin'ny Paska. Alléluia. Fetiny inona? Fetin'ny Paska. Efa hatramin'ny maraina isika naheno an'izany nahafantatra tsara ny atao hoe Paska nefa dia mbola manakambara indray Andriamanitra androany ho aso anao. Ho anao izay manaraka any amin'ny tokantrano dia tononona ihany koa ny fiadanana. Mino sy matoky fa misy fahagagana ho ataon'ny Tompo ho asika tsirairay avy izany. Alléluia. Alléluia. Foy ihany ny fotoana sy dia manana fotoana lavabe sika fa foy ny fotoana satria mahika anao fety any an-trano. Nefa na izany aza dia mino fa manakambara aminao Andriamanitra. Ny lohatenin'ny hafatra hoentiko eto dia ny amin'ny hoe ilay raha mahagaga. Inona hoe? Raha mahagaga. Paska. Inona ny fahafantaranao ny atao hoe Paska? Mitondra inona ho anao izy? Tonga dia nisy namaly hoe mitondra famonjena isaorana ny Tompo zany. Sy misy na dia iray tonga eto sy asapa famonjena. Amen. Ny olana rehetra tonga eto mivaha. Ny aretina rehetra noentiny eto sitrana. Satria sy raha nalasa posiny rahan'i Jesosy fa misy akony amin'ny fiainasika. Amen. Ijory vavolombelona foy amin'ny zavatra tantarain'ny olona anankiray, mpanompon'Andriamanitra anankiray. Raha misy fifaliana lehibe atao anatiko amin'ny fotoana tahaka izao dia ny fahafantarako, tsisy hafa sy ny fahafantarako hoe tsy maintsy misy olona vangin'Andriamanitra indray eto androany. Misy olona hositranina indray eto androany. Misy marara sitrana indray eto androany. Ho reseko lahatra amin'izany ianao fa ho teneniko any ilay fizorana vavolombelona lera namana anankiray mpanompon'Andriamanitra any ivelany izay niresaka tamiko herinandro lasa izay. Fa alohany hanazavako azy dia andresy lahatra anao hoe mampalahelo ny tsy mino. Satria ny tsy mino sy mba mandray. Jesosy isaky ny mandeha dia sy maintsy misy olona mahita fahagagana foana eo. Tsy marina zany. Satria ny rahan'i Jesosy manana raha hafahafa misy izy. Manana inona izy? Io raha io dia teny malagasy misy ny mahavoafaritra azy. Misy olona miteny hoe hafa misy ny raha n'izy iny. Tsy efa naheno an'izany ianao? Mafana raha ozy ny sasany. Tsy mbola naheno olona mafana raha? Tsy hoe nitsapaina ny temperatira dia nangotraka. Tsy zay. Fa inona ny nahafantarana hoe mafana raha ny olona anankiray? Lindra, tiady,
dia nitenen'ny olona hoe mafanafana raha mihitsy izy indry ny Jesosy hafa mihitsy tsy hoe raty ady fa manana ny maizy azy Jesosy ny Paska dia nanehoany Jesosy fa hafa mihitsy ny rahany Alleluia tamin'izy mbola tetỳ ambonin'ny tany ozy izako hoe fifaliako rehefa misy olona maro tahakisika zao tonga midodidody hitady an'Andriamanitra tsy maintsy misy olona mahita fa gagana eo satria tenin'Andriamanitra miteny hoe naiza naiza angonan'ny olona roa na telo amin'ny anarako dia aiza izy eto izy zao indray andro nandeha Jesosy dia nisy olona be da be nanaraka azy rehefa nanaraka reto olona reto dia misy tena eo akaikiny fa misy kosa tsy tafiditra eo akaikiny fa misisika ihany fa misy olona tena akaikiny satria tonga taloha ireo olona eo akaikiny ireo dia samy nangetaheta hoe raha vao mitodika kely eo ty Jesosy ty tonga dia ho teneniko hoe tsisy vary ao aminay raha vao mitodika eo androany dia sotrany mba meo amin'izay le zavatra ividanako an'le fiara sasany ao an-damosiny tsy mitodika ty misy ve raha vao mitodika eo dia nivadiko io misy ny tonga dia teneniko voalohany hoe mba ho vao ny toetry ny vadiko ny sasany raha vao mitodika eo io tonga dia nasiteny azy dia teneniko fotsiny hoe mila zaza amin'izay fa Jesosy tsy fantako inona ny nahatonga azy sy nijeren'ireo olona ireo fa ny masony ny tompo teny ambony azo vao nijery izy dia misy lehilahy eo izy io Zakaiosy dia ozy Jesosy ry Zakaiosy midina fa hoany andro any Alleluia ireto olona reto samy maninona avokoa samy miandro fatratra ny todiany fa ny masony Jesosy taiza teny amin'ny Zakaiosy amangy anao Andriamanitra ho any aminao izy Alleluia azo antoka zany fa tsy maintsy mahita fa gagana eto sika tao anatin'ny olona be da be nanaraka an' Jesosy mitovy amin'le teo ihany tany an-trano nisy vehivavy anankiray ny olona efa manaraka an' Jesosy tany an-trano nisy vehivavy nitsidra ozy izy le vehivavy zana dia sy izery tsy fanatrika tare aminy fa ny tanako fotsiny androany mahavoakasika ny rambondambany dia ampiazay ianao angamba le olona finoana ny mamaritra an'izany azo antoka fa misy eto zany azo antoka fa misy amin'ny olona zay manaraka misy sitrana ko any andao mba hitetananao an' Jesosy manasitrana an'le any an-trano hoe Alleluia dia fifalimbe ho azy zany isaky misy fotoana azoko antoka fa misy olona mahita fa gagana nitory teny teto saiko tamin'ny vina igny dia nisy ranabavina nantona tatsy tena za mihitsy le izy ozy dia ozy zako hoe tsy fantako le zavatra nampitondra ny tompo tamin'izany fa ny azoko antoka matoa ianao mizoro vavolombelona dia ianao zany le izy tamin'indry aza atao diso anjary ianao izoro vavolombelona fa ny raha an' Jesosy zay mihitsy manasitrana izy manao fahagagana izy ny olona manantona azy tsy ataony tsinotsinona fa rehefa toronao dia toronao ity ilay Paska ho anao amaha olana misy eo amin'ny fiainanao Andriamanitra Alleluia besaka ny mioraka any ambadika any hatramin'ny maly hariva tsy haiko ny teny aminareo fa ny teny aminay fa midobodoboka ny zava-maneno fa maneno ny fitaovana rehetra any ny verany anaty bara tsy haiko tsony efa misy vaky satria efa maninona ry zareo efa milanonana sy fantany ny atao hoe Paska engany ianao so diso mba ho fantatrao ny atao hoe Paska Alleluia fa androany ny fanahy masina dia anazava aminao hoe fanavotana ho anao io fahasoavana ho atsika io tokony faly isika mendrika rairavo satria nomena Paska vaovao Alleluia nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray amaky tenin'Andriamanitra rehefa aveo fa ho tataraiko aloha ty mba hitondra sika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray nijoro vavolombelona ny resaka tamiko dia nijoro vavolombelona tahaka izao ny fizorona vavolombelona ny amin'ny raha an' Jesosy ity mpanompon'Andriamanitra ity dia mbola sy manana trano ohatry tsara be ohatrany asika izao fa ny anazy rehefa mandeha mitory teny izy dia labasy sapitô
no asangana vao maraina be dia eo ry zareo manompo an'Andriamanitra. Dia rehefa te hifindra androany zao ohatra hoe eto dia amin'ny heriny androany te hifindra hoe aizy eny Simba zaza indray no atao dia fampilazaina ampino amin'ny heriny androany eny Simba zaza dia maninona ny mpiara-miasa mitondra an'le labasy sy le tonginy sapito dia nianarany paster io teo amin'ny tanàna nisy azy dia hoe paster sapito iny indray ry zareo regny ry paster fa niteraka zazalahy anankiray ty paster ty io zanany lahy io sy vavolombelona mihitsy tena zaza nilazaina hoe naditra zaza tena nilazaina hoe tsy mba fitaratra fa hitan'olona eny an-dalana dia ozin'olona zanaky pastera izy tsy nisy anarana le pastera fa dia efa ny labasy sy ny zavatra ataony natao anarany iny nge zanaky ianina izy manana namana be da be fa namana mifampitoana amin'ny ratsy eny amin'ny tamboho eny mifoka sigara inona ny ataony rehefa lahady pastera ao anatin'ny sapito miteny hoe ny rahan Jesosy raha magaga manasitrana dia ery lavitra be ery le zanaky pastera miteny hoe laingany ina ny dadanay zany foana laingany za zao zanaky io e ranga miteny io za zanany izy miteny aminareo hoe manasitrana maninona zay zao mbola sy afaka ny sigara izy milaza aminareo hoe manafaka za zanaky io mandainga io ory le pastera Andriamanitra asehoy fa miasa ianao mandraka ankehitriny Jesosy anandasahanao ny rahanao dia ho fanavotana tsy za ihany fa ny ankohonako ahoana ny amin'io ny olona rehefa miteny le rahalahy zanaky paster io dia mitodika any ny olona zay rengity izy ozy mipino ny olona sy pino vao may manamafy hoe zao marina moa ve ry zanany dia ry izy ry miteny tatataty ry anaty sapito ndray andro nisy fanenjehana olona nifoka rongona teo amin'ny tanàna voasambotra le zanaky pastera sapito rehefa voasambotra dia nivoaka gazety voasambotra ny mpitandro filaminana ny zanaky pastera tratra nifoka manana ny anarana ny fizandrikely io fa sy ny anarana ny tononina tamin'ny gazety fa izy pastera sapito lena ny olona nividy gazety hoay fa iza le Andriamanitra tenenin zareo to any amponza ny fihafaran'le zaza henatra ny noetin'ny pastera Andriamanitra mahay mampio ny tena satria kristianina zao moa ny fitondranao ka dia manaiky aho fa rehefa tao amponza le ranamana ny fatorana ny olona rehetra sy mifatotra fa ny anazy rery satria izy milohandohany fatorana menoty nanomboka gezain'le menoty ny tanana mandeha raha tonga avy any ny ino dia ny mpiambina fonza tony komba zanaka pastera ihany dizindray ny lohany amin'ny ratsy ny hafa sy voadariko fa izy foana no inona voadariko tonga saina izy ary za sy anarako misy ny tenenina fa dadanay foana fa maninana re dadanay nanomboka ny zerin'ny rany kay voadra misy maninona sefo raha mba voaka ny tanako mba atao ohatrany an'olona hafa zao ny tianay dia ozy izy tsy mafy amboniny eretan'le Jesosy tenenin'ny dadanay zao tsy mafy ambonin'le Jesosy tenenin'ny dadanay zao ohatrany za rery ny sy tia nato anatin'ity fonzy ty ohatrany misy angambany nahazo an' Jesosy olona be da be ny teo ripeterana andehandeha tany fotsiny Jesosy ihany ny fantsihany tsy maninona e nanomboka ny verina tao asainy le toroteniny dadany mety andalo fahoriana mety andalo fampizaliana mety andalo fa rehefa Jesosy ny saininao raha saininao fa nalasaka ny rahan Jesosy ho famonjena dia ho voavonjy ianao dia ozy tao amponza eto ny ahitako raha tena mamonjy ny rahan Jesosy za ty anyrako ty efa manomboka mivoaka amin'ity menoty ty na nisy famitsorakelika fa ho be nataony
fitondram-panjakana rehefa ny tonga fa mitsorakelaka fa be dia niditra tao amin'ny fonja le mpandahatra rangahy moa inona ny fotony rangahy fokarongony aho izy ianao le zanako pastera sapito zaho izy mino ve anao zao fa manavitra Jesosy tonga dia ozy izy mino aho izy nefa izy inona ny ataony rivelany tamin'iny fa ny teny nangataka ny rahan Jesosy nataony dadany hoe ho fanavotana dia naninona izy rehefa nivatao izy dia zao ny zavatra nataony fonary dada fa tena misy Jesosy aho zananao sy ny sininanao misy ozy ny nandehanako tao zao aho ho namanao aninona hanambarany amin'ny Jesosy fa ny rahan Jesosy no na afakay manadio ahy inona ny nataony kizy olona fantatry ny lehilahy rehetra ao an-tanàna navory ny le namana rehetra avivory dia ny namany mieritreritra fa aninona ny ray anao ny atao fa izy ny zory vavolombelona zarazala tao ampoza rasy ny rahan Jesosy asotsosy nadio ah sy afaka fa tena misy Jesosy fa raha maniratsirany eo dia makaiza misokatra be ny ao dia ozy ny namany wa io tony ova zay niataka zay ny zanona ozy le pastera ny zavatra mahafinaritra ozy zao za ozy mba niezaka nytaona olona ihany fa zara raha misy 2-3 ozy izy ny olona voataonako anatin'ny herinandro raha mampisangana izy ny olona vaovao zara raha misy fa tamina konvertiany ty zanako ity tonga dia feno ozy izy ny sapito halleluja aisikio misy zavatra ataon'Andriamanitra ho famonjena ny ankohonanao ho famonjena ny fianakavianao ho famonjena ny mpiarabelona aminao azagaga misy hery ny rahan Jesosy paska androandry famonjena ho anao zany famonjena ho any ankohonanao zany aza velandalo fotsiny ity andro anio ity fa misy akony lehibe eo amin'ny fanomponao sy eo amin'ny fiainanao halleluja halleluja ndao amaky tenin'Andriamanitra sika tenin'Andriamanitra efa mety nivakisika tamin'ny maraina iandry Exodus 2:20 Exodus 2:20 manomboka amin'ny andininy 7 Exodus 2:20 manomboka amin'ny andininy 7 ary nalany ny raka atentiny amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny tataom-baravarany trano izay hinanany azy dia hohanina amin'izany alina izany ny aina voasasika amin'ny afo no hinanany azy mba mofo sy misy masirasira sady ampiarahana amin'ny anana mangidy ndao tonga dia sambikina amin'ny andininy 12 fa ndeha amaky ny tany Egipta amin'izany alina izany aho ka mono ny matoa rehetra amin'ny tany Egipta hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy ary ny Andriamanitry ny Egiptianina dia hosaraiko avokoa izaho ny Jehova hatreo iandry halleluja nanota ny olona nanomboka teo amin'ny Adama sy Eva rehefa nanota ny olona dia niombony any tombo ny fahotana azy babo ny zanak'Israely tao Egipta nanota ihany koa ny olona tao tamin'izany ny Egiptianina mazava be manana ny fomba mampanaony ny zanak'Israely ampahoriana tao amin'ny tany Egipta araka ny voalaza tamin'ny maraina besaka ny zavatra nampandalovina teo nandalo teo ny lalitra be da be fa sy lalitra ny famonjena nandalo teo moka be da be fa sy moka ny famonjena fa ozy Andriamanitra ndao ranga ampamonona zanak'ondry na ondry ny zanak'Israely dia ho lasaka ny rahan'le zanak'ondry dia ny rahan'io atao inona apetraka amin'ny tolam-baravarana dia rehefa mandalo ny anjelim-pandringana dia izay misy raha maninona so aringana fa zay sy misy
Waringana atreo ihany. Ozy izahako tamin'le voalohany teo hoe mifaly ny olona feno mibara saorana ny tompo moa fa misy ihany koa mamonjy fiangonana fa sy zay rehetra tonga am-piangonana akory no mahita famonjena fa izay manana ny rahany Jesosy. Halleluja. Ny Paska dia famonjena ny olona manompo izay manana ny Jesosy. Fanavahana ny olona manompo manana ny Jesosy. Rehefa andringana ny olona matoa Andriamanitra arak'ilay voalaza teo dia inona ny nataony? Nasiana raha ny tolam-baravaran'ny olona tsy ho aringana. Samy ray tanàna fa misy naringana dia misy sy naringana. Iray firenena misy naringana, misy sy naringana. Ny mpimamomamo ihany, ny mpivetaveta mivetaveta ihany, ny mpiteny rasy ihany. Sambatra ianao fa manana Paska miavaka satria Jesosy misy ny mianso anao tonga eto io ho avahana. Halleluja. Rehefa mandinika an'iny fandalovan'ny anjelim-pandringana iny dia lasa ny saiko Jesosy io mba sapan'ny olona raha ve mifanavahana, sapan'ny kristianina. Ity Paska ity mako Paska fanavahana. Samy mandalo olana goavana fa miavaka sika. Samy mandalo fiainana sarotra fa miavaka sika. Samy mandalo ady mangotraka fa miavaka sika. Manavaka Andriamanitra. Noho ny inona? Misy raha ianao io. Efa vita grefy ianao io. Efa nangataka ny rahan'i Jesosy ve ianao mba hikoriana ao anatinao. Misy heriny zandry, misy akony zandry, misy impacta ozy ny teny vazaza fady fa ny ramiko. Misy akony lehibe mety tsy takatry ny saina amin'ny maha-olombelona fa hita ny tontolo ara-panahy fa olona sy azo atao ahoana sy ahoana ianao e. Halleluja. Rehefa nandalo ny anjelim-pandringana dia sotra ny azy, iza no misy raha. Tsy fantako moa fa sy voasatara anatin'ny Baiboly mety misy zanak'Israely sy nanao ve? Satria rehefa sy misy ny tolam-baravarana dia maninona foana ny ao? Tratra foana. Tsy voasoratra anaty Baiboly ihany koa. Mety misy Egyptianina nanao ve? Fa rehefa misy raha ozy ny Baiboly ny tolam-baravarany dia maninona? Mandalo fotsiny ny raha mahagaga. Sy hoe zafady fa somary mitatra kely aho. Nanao faute ary ve ny ondry tamin'io andro io? Inona loatra ny olana ny ondry? Raha nahay ny teny zany ny ondry dia nivory zareo sao dia mba sy rariny. Ny lahy matoa Egyptianina noa ho vonoana siky tia ny ripaka. Tsy rariny. Tsisy idirany ondry io e. Halleluja. Fa inona io? Inona ny tian'Andriamanitra ambara? Hampianatra sika mba tena hanana an' Jesosy amin'izao vaninandro iaina sika zao. Halleluja. Mba tena hanana toky fa misy an' Jesosy ao anaty amin'izao vaninandro iaina sika zao. Aoka tena ho azonao antoka fa ao anatinao Jesosy. Halleluja. Fa raha sy azo antoka averen'ny ray fa matoa tonga eto mbola misy fanantenana. Andao hanana toky ndray fa matoa mbola tonga eto mbola misy fanantenana. Ny olona sy manana an' Jesosy amin'izao vaninandro iaina sika zao sahirana. Satria besaka ny zavatra mahavery hevitra. Tsy haiko aloha anao izay mba manao asa, mino aho fa manao asa daholo tsika rehetra reto ary maniry ianao mba handeha an'inona hanao asan'Andriamanitra. Fa rehefa mamangotra ny olona eny amin'ny olona marary sy ny olona manana olana, besaka ny zavatra sy voavaly ny zavatra mbaran'ny olona. Za saiko zay fa teo amin'ray volana teo nanino ty nampianatra ny olona momba ny fanahy hoentin'ny mpamosavy mamosavy olona herikely zany eo anatrehan'ny herin'Andriamanitra. Nefa rehefa mahita ny zavatra vitany herikely fa mahita ny zavatra ataony dia mampisokatra vava manao hoe
indreny alehibe ny herin'le Andriamanitra tompoinao. Fa isika mila manana an Jesosy ao anaty. Satria vaninandro rasy zao. Vitan'ny mpamosavy ange mandasaka varatra amin'ny olona tonga dia any. Teny vatso nisy olona nandasana 12. Pria 12. Namana mpiara-miasa no ny aso hoe mba hoento mbavaka fa tena fahafa be. Herin'inona nandefasana an'io? Herin'ny famosaviana. Fa ny herin'le Andriamanitra ivavahanao lehibe lavitra e. Halleluja. Izy ny te hiditra ao anatsika. Mba ninona? Anehoany fa misy izy. Mahery izy. Afaka mahasisana ny aretina. Afaka mamaha olana. Halleluja. Sao voalaza ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Korintianina 1:5. Efa nivakina tamin'ny maraina ihany koa izy ity fa mbola tiako ho vakisika eto amin'ity toerana ity ny 7. Korintianina 1:5 ny 7. Hoy ny teny. Esory ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo. Araka izay sy mahamisy masirasira anareo fa voavony Kristy. Da hoe raha namamaky ny farany inona hony? Paska ho asika. Inona moa ty teniny nambaran'ny Paul ty? Raha noentina tamin'le nitondrako an'le lohateny teo hoe raha maninona izy teo? Magaga. Esory ny masirasira ela mba ho lasa vongana vaovao. Fa voavony Kristy. Paska ho asika. Le paska le raha magaga. Hakoriana ao anatsika. Nefa inona ny zavatra teneniny aloha? Esory aloha ny masirasira ela. Nde hitondranao anatina tantaran' Jesosy afa sy mitovy amin'ny raha rehetra ny rahan'i Jesosy. Ny fahavalo ny eritreritra fa fahombiazanao azy ny fampizaliana ny Jesosy no entina eraky ny tanàna. Taizany rahan'i Jesosy nanomboka latsaka tao andapa. No entina tao andapa Jesosy dia eo amin'ny fampizaliana dia teo izy no fatorana. Hita amin'ny film regny. Natao inona tao andapa? Tao dia fa nanomboka. Nalasaka ny randry. Nga izy maty teo. Fa no entina nitety tanàna. Eny an-dalana eny dia mbola maninona ihany ny mpamely. Miparitaka ny raha teny tanàna. Mandrapatonga taizy. Teo ambony azo fizaliana nga afa-po teo efa sisy raha mandeha. Fa inona ny natao? Tsoborina ny lany voany. Inona ny nivoaka teo? Ra sy rano. Ny fahavalo mieritreritra hoe mahafinaritra izy zany sy fantany. Fa programan'Andriamanitra misy nandasaka n'io raha io. Hatrany andapa afaka novonjena. Ny eny tanàna rehetra afaka maninona? Ovonjena. Hatra eo amin'ny Kalvari na masiana azy misy inona? Ovonjena. Halleluja. Noho ny amin'inona? Raha magaga. Izay manana ny raha dia sotratra ny fandringanana. Halleluja. Ahoana ny etaeta ao anatinao zao? Efa tena isan'ny olona manana an'le raha ve ianao? Ny teniny vakisika teo dia ny hoe esory aloha ny tsy afaka hiara iaina amin'io ny rahan'i Jesosy. Raha mbola misy karazam-pahotana amin'ny raiky tapisaka, tsy afaka nizanony eo ny rahan'i Jesosy. Tsy afaka niara iaina amin'izany ny rahan'i Jesosy. Esorina aloha ny fahotana. Sika afaka nigoka ny vokatsoa avy amin'ny rahan'i Jesosy. Satria io zavatra iainanao io angera tena Jesosy nao anatinao efa film sisa no ataonao e. Halleluja. Nisy ny zorovavolombelona tamin'ny maraina fa nanana ady tany amin'ny toeram-piasany dia zao ny teneniny mpampiasa. Ianao sy maintsy torianay. Dia ozy le ranabavy. Za Jesosy no ato anatiko. Za sy nanao zavatra sy marina. Torio aho. Rehefa nametraka plainte teny amin'ny gendarme le patron hitory. Ozy ny gendarme sisy azonay andresana an'ity. Inona ny dikan'ity fitoriany ity? Tsy miteny io. Oento any. Ny verina le mpitory. Ianao ndray dia sy maintsy migadra.
lasa ndray izy nakany amin'inona polisy ndray nitondrany azy ozy ny polisy naje inona ny antony itorinao an'ity olona ty tsisy dikany ty oento miverinandry tonga teo am'le zanak'Andriamanitra indray le patron enao ndray nandany gendarme nandamy polisy sy maintsy migadra any amin'ny fisarana nandaniko vola be lasa ndray izy tany amin'ny fisarana de olona tena sy misaina ve le mitoro ianao matoy izy mitoro mba manana inona ihany izy eo manana zavatra hosoratana tonga teo amin'ny fisarana de ozy mpisara tsy miteny ty oento tsy afaka mandray an'ity zay aiza ndray izy nitory teneno ny tenanao miala maina ny olona misangana ho fahavaliko halleluja miala maina ny olona misangana ho fahavalonao satria io rahanao io hitany tontolo ara-panahy raha fa misy sika mandray fanasany tompo io ange engane anao soanisan'ny olona manao filme fa raha le divaisitronao eo no eritreretinao fa hanovanao fa ny finoana mino sika fa nirahany Jesosy no maninonao halleluja de igny no manovanao izy no hitany tontolo ara-panahy ianao sy azo atao ninina zany ny tapany faharoa eto ke mbola za ihany nitory teny eto vavaka ho an'ny fandravana sakana satria fandravana sakana ny paska halleluja olona hafa misy zasy ianao io sy mitovy amin'ny olona zao tontolo zao ianao ndraindray sika rehefa mandalo ady de tady vakina fotsiny ozy ny tanora zafady am'izay fomba fiteny zay ianareo mivady ny manana olana ao an-trano ao de vao mivoaka ianao tonga de iza moa zany ny anehoanao azy io sainy fa olona hafa mihitsy ianao de ho veromaina ve ny rahan'i Jesosy tsy miasa eo amin'ny fiainanao io diso adresy ny aretina tonga eo aminao diso adresy ny olana tonga eo aminao diso adresy ny ady tonga eo aminao fa ianao mpandresy andao mba hanao iky sika aloha hoe mpandresy aho intelo isa roa telo mpandresy aho ndao arahana tehaka zany halleluja satria vovony Kristy paska ho asika fandresena ho asika halleluja indraindray za any amin'ny toeram-piasako so ohatriny olona rehetra ihany mba manana olana manana ady fa ny anany zavatra ao asaiko za zao vao nanana olana tamin'ny tapabolana zay olona hafa ny nanao nataony de satria za ny chefin'le fil anankiray de ozy mipampiasa ianao no lehibe an'ireo noho izany ianao no saziko satria ianao no tsy nahafehin'ny olona anao le sazy nomena somary hafahafa lasa ny anson'le tompoiko Jesosy io eninao zany za ony ny voasazy de ozy ny feo eniko sy efa niteneniko anao ve fa raha mino ianao de aninona halleluja de ozy izako tena zany marina ka raha mino aho de ho hitako voninahitra Andriamanitra tonga ny afaka piso ny seo teo am'le mpanome sazy ty raha ohatra ka zany tsy maintsy ampitondranao ny sazy ka afaka manasazy satria lehibe ianao fa ny marina sy maintsy miseho foana afaka mizoro aho manoloana ny adiko rehefa niteny an'izany de izao ny zavatra nagaga nisy ny ilany na izaha tenitenenana sazy anao ny misy ilako anao hitako hatramin'ny faravazany inona so ny sazy azo omena sy ianao ny tsy tehana sazy fa le tompoiko mampiseho aminao fa mahery aho halleluja ora lasana bavy zasy ohatry ny olona rehetra ny anany lohaliko ako amin'ny telo maraina efa miforotra de hitovy avy amin'ny olona sy miforotra ny lohaliny sy verimaina amin'ny famponao sy verimaina zao fotoana ataonao zao
ato misy olona sy manana ninninona anao amin'ity paska ity anao le ndimy fianakavianao dia anao sisy vola mihitsy tena mila mifaly zay olona zay hitako kivikivy ianao hoe dia andeha dôly ny olona dia zaza ho ao atao trano ho isy fagagana any aminao mino fotsiny ianao fa fifalisika ty halleluja andro praviravony kristianina izao ahoana ny tenin'ny Paoly Romanina toko favalo andininy faraika amin'ny telopolo Romanina toko favalo ny andininy faraika amin'ny telopolo inona ary ny olazaisika amin'izany zavatra izany raha Andriamanitra ny momba sika iza no atohatra sika andininy fa roa amin'ny telopolo izay sy niara ny zanany lahy fa natolony hamonjy asika rehetra izy sy omena asika miaraka amin'izay maimaimbona kovany zavatra rehetra alleluja izay sy niaro ny zanany lahy fa natolony aninony sy hoe matimaty fotsiny Jesosy hoa fa efa programa atao an-danitra atao inona hanasitranana an'io aretinao io hamahana ny olana misy eo amin'ny fiainanao io ozy ny tenin'Andriamanitra inona moa ny ambara sikany amin'izany amin'io adinao io valiny inona moa ny ambara amin'io amin'ny olana misy amin'ny fiainanao io inona no azo ambarany amin'io efa any ny valiny efa any le fanasitranana efa any le vaolana mba sainy kely angeny tenanao fa sy zanona amin'io toerana io any ianao e andeha lavitra sikio a halleluja andeha lavitra sikio a olana ve ny hitanao androany sy mizanona amin'io tsika ka ho avy ny fotoana ho mpandresy ianao halleluja ohatrany ataoko zavatra ampime kely ty fa nalahelo andray any nanala faravazana napalahelo asy le nifiko hoe izy marary miala fa marary ve sy hoasoriny fa ozy izahako hoe za nge sy mesy ime foana e nefa rehefa imea zany dia ho hitan'olo le hoay bangaka inao anatiny ao sy orany maso foana amin'ny fiainako a sy mesy ho avy ny fotoana aninona teneniny akaikinao ho avy ny fotoana hifaly foana ianao io e halleluja sy izay hitanao maly fa hifaly ianao io matimaty foana mako Jesosy raha fahoriana no entinao mandrakizay na lasa dasaka fotsiny raha ny Jesosy raha fahoriana no iainanao mandavataona sy mesy isy-mbadika ny tantaram-piainanao teneny hoe ty paska ity paska mampivadika ny tantaram-piainako rasy makany amin'ny tsara kely makany amin'ny falebiazana olana makany amin'ny vaolana ho fitahina ho an'ny hafa ianao ho fahombiazana ho an'ny hafa amin'ny fisinao sy vesatra ianao fa mpamaolana halleluja satria velona mpanavitra anao velona mpanavitra sika halleluja loha imeme kely ato anatiko ato maro ny olona mitondra lakroa eny ambozonany eny bizesta ny olona sy mivavaka sasany mitondra n'iny lakroa iny a nisy mpiara-miasa tamiko nanantona vao nahitady inona lakroa vola fotsy dia nasoko moramora vilo inona ny tianao ambara misy film mako miteny hoe rehefa misy horera hony ny trano dia atao ohatr'izao fotsiny le dia mitsoaka hony ny horera firy ny nanao ohatr'izao tao Calvary firy misy be da be miteny hoe ray firy ny nanao ohatr'izao aiza na lalako na le teo akavanana na le teo akaviny na seonao ainy sy izay manao anina ety dia izy e fa zay manana ny rahany Jesosy enao ane zany e mpanao fahagagana no ao anatinao
Pamaolana ny ao anatinao. Izay sy hain'ny olona. Halleluja. Luka 7:20. Ny 7:20 zay niteneniko teo zay. Luka 7:20. Ny 7:20. Fa hoy Jesosy, zay zavatra sy hain'ny olona. Zay zavatra sy hain'ny olona. Hain'ny olona mampiditra aretina amin'ny olona. Fa tsy hain'ny olona manafaka azy. Hain'Andriamanitra. Hain'ny olona ny mampikorosofana fiainan'ny olona. Fa tsy hain'ny olona manandratra olona. Fa hain'Andriamanitra. Hain'ny olona ny mandrava ny kely ananan'ny olona. Fa tsy hain'ny olona ny mampitombo ny ao an-tanan'ny olona. Fa hain'Andriamanitra. Hain'ny olona ny misitona olona ho any amin'ny elo. Fa tsy hain'ny olona mitondra olona ho any an-danitra. Azavaiko. Amin'ny fiteny maha-olombelona ndao hivavaka. Mety mataona azy ve? Andriamanitra ihany no mataona olona. Fa devoara fotsiny hoe tsy maintsy miteny an'izany mba haninona? Mba ho fandresen-dahatra, ho fitaovana ampiasain'Andriamanitra. Hain'ny olona mamono olona. Tsy hoe ohatran'ilay famonoana syndromona. Fa amin'ny fomba fiteny, amin'ny fomba fiesika. Fa hain'Andriamanitra manafaka olona amin'izany. Halleluja. Ianao tonga eto mpanafaka ianao. Noho ny amin'inona Andriamanitra ao anatinao. Mahasapa ve ianao fa efa ao anatinao Jesosy? Mba mahasapa ve ianao fa velona ao anatinao Jesosy? Io no amaranako azy. Andao isaina mandrakariva. Tena angetaeta hoe velona ve Jesosy? Afaka ny miala ao anatin'ny olona anankiray Jesosy. Miankina amin'ny etaetany tsirairay avy. Maro ny olona filma fotsiny ny anarany an'Andriamanitra. Fa sy tena famompona. Fitadiavan-javatra ny anarany an'Andriamanitra. Fa sy tena famompona. Andao androandry. Havozina ny fidiran'i Jesosy ao anaty. Nataoko kisarisary le sarina lakroa teo. Sy izay olona miteny hoe kristianina nge ho ady kristianina. Sa zany ve? Sy izay olona miteny hoe mpivavaka dia mpivavaka. Fa izay olona manana an' Jesosy ao anatiny. Ianao zao tonga eto mangetaeta an' Jesosy ve ianao? Afaka ny hiditra ao anatinao izy. Afaka ny anjaka ao anatinao izy. Ny olona manana an' Jesosy olona magaga. Ny olona manana an' Jesosy mahay manafaka ny hafa. Mahay mamozy ny fiainany, mamozy ny tenany. Fa ny olona sy manana an' Jesosy raha lasana bavy fampitehana, faharavana, andraso zao iaina sika zao. Andao ampandroso an' Jesosy ndray ao anaty. Sainy mandrakariva amin'ny fiainanao. Manao ahoana ny amin'ny andavanandro mpiainanao. Ny atao am-piangonana dia sisy olona hiteny hoe za sy manana azy. Fa amin'ny fiainanao andavanandro manao ahoana? Tena Jesosy ve no ao anatinao? Raha izy no ao anatinao androany, ahita fahagagana ianao. Ahita fahasarana ianao. Ahita fahavelomana ianao. Satria velona le Jesosy Andriamanitra tomposika. Halleluja. Eny amin'ny fiainana andavanandro no ahitana azy. Manao ahoana? Zahan toetra isan'andro ange ny olona. Ary ny mpizaha toetra olona dia olona ihany. Ho an'ny mpiteny ratsy dia zahan toetra miteny ratsy izy. Ho an'ny mpizangazanga zahan toetra mpizangazangana izy. Ho an'ny mpangalatra zahan toetra mialatra izy. Fa ny olona manana an' Jesosy ninona fizahan toetra. Tsy ho voatarika amin'izany izy. Halleluja. Saiko moa efa niteneniko teto ty tantara ty fa nisy tanora anankiray tao amin'ny fiangonana misy asika tao Pasanimalo. Tanora no entinay tamin'izany nitondra tanora. Dia zao ny zavanisy. Izy ihany no nijoro vavolombelona tamin'ny zavanisy taminy. Mpangalatra ty rahalahy ty. Io ny tena fakam-panasy tohatrany. Mangalatra. Isaky ny mivory ny tanora dia za matetika mampianatra amina fiainana. Rahalahy efa ny Jesosy sika. Zay toetra ratsy dia atao inona? Ienarana misy no miala aminy.
rehefa mizaha toetra anao izy androany dia anao misy mianatra azy nizaha toetra tamin'ny alatra niditra tao anaty taxi be dia nisy be antitra avy nandray passion teo alohany niditra le be antitra izy tao aoriana le be antitra mamoaka vola lasaka ny ray alina vaovao satria sady mangovitra izy tao aoriana le be antitra malakilaky bebe malakilaky le vola ray alina lasaka efa izy tao ambany tongony midira bebe sady maninona ihany izy amin'io manosika le vola tao amin'ny tongony le bebe sy nafantatra hoe efa nisy inona any efa nisy ray lasaka fa nandohan'le anina dia sisy plasy tao fa izy misangana teo nanomboka nisy plasy amin'izay izy maninona foana nikisaka foana le inona ao le vola ao ambany tongotry ao anaty taxi be sisy tapi fa le viny dia maninona le vola ao nisy rovitra nanomboka nisy plasy dia ozy ny resevera petraha amin'izay raha misy efa manjary mibana dia ozy izy ondrika aka le vola misy maninona sy ondrika nefa sy mainsy aninona aka plasy aleo ivoaka ozy taritina ninona le voatafidina ny taxi be naka an'le vola efa misy roapolo be dabe le vola ray alina azonao ve zany rovitra nanenina izy inona koa tiana ataoko ho entiko mody ty sy ho azo ampiasaina ho averina any amin'ny bebe atao inona vola rovitra lasa nody rehefa tonga ny fivoriana iny Alahady dia izy tonga dia izy nitsotra hoe mifona hafa tena mbola mangalatra ahy sy navelan'Andriamanitra ho ana le ray alina fa rovitra tao ambany nefa za sady tsy afaka namerina an'le vola no voasoratra fa nangalatra teo ny nasapako sy ny olona rehetra tonga am-piangonana ho ahoana moa ny asan'Andriamanitra amin'ny ohatr' izany dia sy tenin'Andriamanitra ve ny nafafy taminy hatramin'izay dia mbola sy azony ihany ve ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra tsy misy fanapahan-kevitra avy aminao misy fanapahan-kevitra avy amintsika indray ny tenin'Andriamanitra efa midona mahakasika anao fa ianao tsy te hiova mbola sy ao zay Jesosy raha Jesosy no ao sy vitanao tsony eo handao ampandroso an'i Jesosy androandry raha izy no ao anatinao dia hiova ny tantaram-piainanao raha izy no ao anatinao hiova ny mombanao saindro fa 4 arivo taona mahery zay no maty no vonona na lasa dra Jesosy ho famonjena azy ianao halleluja ho any an-danitra izao dia sika zao sy mijanona eto io ho any an-danitra isika ny nandasahana ny rany ho fitehirizana sika hatrany an-danitra ho pasiporinao miditry ny lanitra ho pasiporiko miditry ny lanitra nandasahana ny rany anavana sika ty amin'ny tontolo feny faharatsiana ity halleluja ka ho ia teo hoe na dia mandalo olana aza dia hafa ny olona manana ny rany Jesosy na dia mandalo ady aza hafa ny olona manana ny Jesosy saino fa ny ara-nofinao dia miankina amin'ny ara-panahinao ahoana sy afaka misaraka io mifampiankina ny ara-nofo sy ny ara-panahy raha rasy ny ara-panahinao dia maninona ho azy ny nofo rasy ho azy raha sara ny tontolo ara-panahinao dia ho sara ihany koa ny ara-nofinao tapitra moa ny afatra teto satria tapitra ny fotoana sika akipizy ho mason'ny nofinao amin'izao fotoana izao akombony ny baiboly dia akipizy ho mason'ny nofo saino ny tenanao olona manao ahoana ianao tena efa Jesosy ve no ao anatinao sapanao ve ny rany Jesosy efa mikorina ao anatinao raha mbola sy manana azy mbola fotoana ty androany ty afaka nihiditra ao anatinao izy afaka ny anasitrana anao izy afaka ny amany olana misy eo amin'ny fiainanao izy ity paska ity dia sy paska andalo fotsiny fa hanova tantaram-piainana saino ny tenanao androandry olona manao ahoana ianao androandry nanao ahoana ny lasanao eto le Andriamanitra ivavasika te hanova ny fiainako sy ny fiainanao Andriamanitra te
te hiditra sehatra amin'ny olana misy amin'ny fiainanao io izy. Te hiditra sehatra amin'ny aretina misy zay nampahory anao hatramin'izay. Te hiditra sehatra amin'ny ady zay nampahory asika hatramin'izay. Fotoana ty androany ty ampandrosoana azy raha mbola sy manana azy. Rehefa ao anatinao kosa Jesosy manao ahoana mba mahazo aina ve izy miaraka aminao? Afa-po amin'ny ataonao ve izy? Tena sapanao ve fa velona izy ao anatinao? Raha mbola misy lala mampahory mahatonga azy sy mahazo aina ao anatinao, mbola fotoana androany hanavozana indray ny fanoloran-tena, hanamafisana indray ny fifandraisana aminy farany hangatasika ny rany mba tena ho vita grefy amintsika ka ny rano no ikoriana ao anatsika. Andao hivavaka amin'izao fotoana izao. Raha mbola sy manana azy ianao dia sokafo ny fonao ampandrosoy ao anatinao izy. Ho anao zay milaza fa efa manana azy kosa, ho asika zay mety efa manana azy nefa sy mahazo aina izy ao anatsika, andao indray androany ho ambara aminy fa tena mbola vonona ny ara-dalana aminy, ary anao izay fomba rehetra hampahazo aina azy ao anatsika. Samy mivavaka mafy raha eo misaotra anao izahay. Tianay anao Andriamanitra. Nafoinao tokoa ny ainao Jesosy aho ho fanavotana anay. Tompo malala ao mangataka aminao aho ho anay zay tonga eto amin'ity toerana ity, zay mbola sy manana anao ka mangataka ny idiranao ao anatiny, dia mandrosoa ao am-pony ianao. Midira ao anatiny ianao Jesosy ho vahaolanao azy, ho fanasitranana azy. Tompo malala ao zay efa manana anao nefa ndraindray mbola manao izay mampalahelo anao ka mahatonga anao sy azo aina ao anatiny, mangataka Jesosy ny fanovana avy aminao, mba tena olona mendrika ny toeranao ny tsirairay avy, tena olona mahasapa ny fisinao ny tsirairay avy, ho vavolombelona ny fisinao. Tompo mesa mahery amin'ny fiainana ianao. Mamindrafo aminay Andriamanitra, mamelany elokay Jesosy tsy ho verimaina ny rana lasakao fa tena ho fiainana ao anay. Tsy ho verimaina ny rana lasakao fa tena aina ao anay. Tsy ho verimaina ny rana lasakao fa tena ho fanasitranana anay, ho vahaolana ao anay. Mikoriana ato anatinay ny ranao, mangataka ny ampidinanao indray, mbola sy ritra zany rana lasaka atao Kalvari zany, anenika ny tsirairay avy eto amin'ity toerana ity. Mbola sy ritra ny rana lasakao Jesosy, anenika ny tsirairay avy eto amin'ity toerana ity. Ilay raha mahagaga, ilay raha mitondra fanasitranana, ilay raha mitondra vahaolana. Sotra Jesosy, sotra Tompo. Alleluia. Sotra Tompo. Matoky Andriamanitra fa maro aminay no asapa fiovampiainana orina nyty fotoana androany ty. Maro aminay no asapa fa tena velona ianao le mpanavitra anay, velona ianao le mpamonjy anay. Makasitraka fanay masona. Andao sika angina amin'izao fotoana izao akopy izany amin'ny masona nofinao petrao amin'ny fonao ny tananao ilany dia asany rato ny ilany dia avereny zao vavaka izao. Sotranao Andriamanitra noho ny amin'ity andro androany ty, satria voavony tokoa ianao Kristy PASKA ho ny rana lasakao fanadiovana. Raisiko indray zany androandry ikoriana ato anatiko, ho vahaolana ho fanasitranana ny aretina, ho fampitombona ny ara-panahiko. Misokatra ho any lanitra, fa rehefa miala eto aho dia ho any amin'ny toerana voahomanao Kristy. Jesosy mandrosoa tompoko indray ianao, mandrosoa amin'ny tokantranoko indray ianao, mandrosoa amin'ny fianakaviako indray ianao, mandrosoa amin'ny toeram-piasako indray ianao. Matoky Jesosy fa fifaliana ho ity andro androany ty. Matoky Jesosy fanasitranana ho ity andro androany ty. Matoky Jesosy vahaolana ho ity andro androany ty, satria voavono ianao Kristy PASKA ho. Sotra Jesosy. Ndao sika isotra an'Andriamanitra ho fa ho fanontananao dia misaorana Andriamanitra.
Sotranao izay Jesosy eo ny amin'ny teny izay noentinao tamin'ny alalany mpanomponao tamin'ity androany ity makasitraka ny amin'ny raha nalatsaka ao Jesosy eo makasitraka fenonao izay ho anao ny voninahitra ho anao ny saotra ho anao ny tera Jesosy amin'ny anarany Jesosy amen. Deo tsika ity tanana mafy ho fisaorantsika an'Andriamanitra. Alleluia alleluia. Hoentsika makasitraka an'Andriamanitra ny amin'ny raha izay nalatsanao antsika satria tena zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika tokoa izany ary tena mila ny rano Jesosy foana tsika isan'andro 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 sady izany ve dia andeontsika hitsangana hifaly hisaotra an'Andriamanitra hideritsika amin'ny fotsika rehetra amin'ny herintsika rehetra dia tena hoe mifaly androany fa andro mifandresena ao antsika tsirairay avy izany androandroany izany dia andeontsika angataka hira raha eo amin'ny mpitarika Mina favorainao tsara le tenin'Andriamanitra teo noho ny amin'ny rano Jesosy dia taranaka voavidy ianao novidin'Andriamanitra lafy tamin'ny rano ianao ka mendrika ny dera sy ame voninahitra anazy ianao ndao ry ary giteran'i Jesosy sika tompoko eo ary Isn't
Surna lelbe, is surna lelbe, pandakan salene. Surna madaksay, anaman sa manakay. Surna madaksay, aku bangga kisah. Dewang lene kurune, namun sebedebe. Dewang lene kurune, namun sebedebe. Oh, dewang lene kurune, namun sebedebe. Dewang lene kurune, namun sebedebe. Karana kabo fide. Hallelujah. Ino fa mbola misy tiaka mafimafy noho izany any aminao a. Ianao ny atao hoe mpandresy sady zany ve satria nahoana paska ny androandroany a tsika ihany koa gasy tia mifety a sady zany ve raha marina tokony tany tokantrano ianao a sakafo ianao fa ianao na afoy an'izany noho ny amin'ilay tianao sady zany ve tia ahafantanana mafy fa fandresena lehibe ho anao amin'ny lafiny ara-panahy zany a ataontsika hisaotra azy a ame voninahitra azy a fa totosa soma tsara ny fivoriam-bavaka teto a fotoam-bavaka teto a izay noko manokana fa tena nahery ny fanahinao a voky indray ny ara-panahinao a ahafahanao miatrika ny herinandro dia andao ame voninahitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fahafantanana tsy adinotsika ny fotoana davanandro izay noko fa mbola ampitombo anao bebe kokoa dia andaontsika hisaotra an'Andriamanitra ny amin'ity androandroany ity makasitraka izahay Jesosy a vita ity fotoam-bavaka ity dia tena hisaorana eo anao satria niteny taminay ianao a mbola nameanay ihany koa ianao Jesosy ny fitombona tamin'ny alalan'izany teny izany tokoa ary inonay manokana Jesosy a fa raha isaraka eto izay dia ampy-mizara ao anay ny fanahinao raha anao moa dia mikorina mameno anay ka nandevoly ary matahotra ny fanena aminay satria ny rano zanak'ondro nefa mikorina aminay mandrakariva anatiny sy velany eo amin'ny tenanay tario izay fanamasina raha isaraka eto ary izay ihany koa izay mbola isafidiny hijanona eto marana ny amin'ny fotoana farany indrindra ny amrokatra amin'ny efatra dia inoko Jesosy fa mbola ameny ny ara-panahynay bebe kokoa amin'ny entaeta ianao satria ny olona mafana no tiadiavinao dia andeha omenanao ireriany ny voninahitra Jesosy a amin'ny anaran'i Jesosy ny anaovana ny vavaka ka isika rehetra koa sy ary teny mafy hoe amen tahiny tompo daholo isika rehetra tompoko